Diso. Mba jereko ny téléphone an'lah. Tsy misy cendrier ohatra hifoka sigara sy iny na Ataoko inona koa io? Jerevako an'ilay sary nalaintsika omaly nge e. Lobaty sy iza moa no ni-chargeur an'ity téléphone ity? Tsy hijery message aho fa hijery galerie fotsiny promis. Aleo fa alefako amin'izay amin'ny api daholo e, amin'izay afaka mamonjy. Misy afenina? Aha ka! Tsisy. Veta aty ary. Ty. Aza manany ihany hoe veta aty. Ty. Veta aty. Aloha sady miara-mijery koa tsika fa tsy. Inona izao mampikoropatropaka anao eo? Tsisy ka. Firy ny code-n'ity? Firy moa ny code-n'io? 0 20 17. Aza mananiany io fa tsy. Ao! Sokafy io maso io. Inona ary ity? Zay, efa misokatra. Iza le Alicia? Raha tsy hoe galerie indray no jerenao e. Misy an'ilay hoe BPO Summit io amin'ny Balançoire amin'ny le 20 avril dia misy karazana asa be dia be any dia izy no nanoro anah an'io. Fa ilay izy anie porte ouverte an'ilay BPO e, dia ampahafantarina amin'io daholo ny asa rehetrarehetra manodidina ny digital, ny rédaction web, sy ny sisa. Dia mba za efa variandriana be ty foana le tsy mahita asa sy ny sisa dia mba tonga dia hoe naika hametraka CV any aho. Azonao le izy e. Za koa andeha. Any anie zao mety be olona be. Tsy maninona. Sady ny andro efa manomboka mangatsiaka. Mitondra akanjo mafana. Sady tsisy chargena téléphone. Mitondra power bank aho. Dia ny trano kay tsisy miambina. Dina la clé. Bebe tu vas pas t'amuser. Si. Anao moa zany chérie raha ohatra hoe mijanona ato an-trano dia mikarakara sakafo dia ohatra hoe tonga avy any aho mba hoe reraka avy mitady asa dia zay. Miaraka ka. Zay fa amin'ny sabotsy ho avy izao zany ny fotoana le 20 avril ao amin'ny La Balançoire Ivandry. Izay zato tonga voalohany dia mahazo surprise avy amin-dry zareo. Aza adino ny CV numérique ho ento miaraka amin'ny clé. Bisous!